Bijouterie Santia, immeuble Arena, Antanmen. Manolotra anao ny vaovao. miaraba tompoko lasy tompoko vavy Luc Arseny indray no manolotra ny vaovao an'ity talata 17 ny volana septambra ity eto amin'ny MATV anisan'ny bahana atao anatin'ny vaovao ny resaka politika anisan'izany ohatra ny fionan'ny Andriamatoa Marc Ravalomanana tamin'ny mpanao gazety eo ihany koa ny fikasan'ireo mpanohitra izay amoro olona marobe amin'ny 24 ny volana septambra ho avy izao anomboantsika ny vaovao mikasika an'izay fionan'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana tamin'ny mpanao gazety izay nanambarany fa tsy mankasitraka ny fitondrana ankehitriny izy ary satria ny antony dia tsy misy intsony ny fampiresahana eo amin'izy ireo efa 9 volana izay noho ny fampiresaka farany isy ny filoha Hery Rajaonarimampianina. Tsy mankasitraka intsony ny fitondrana ankehitriny ny antoko tim raha nambaran'ny filoham-panorona azy androany tetsy faravohatra. Nanambara mazava moa ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana fa tena efa tsy misy intsony ny fifampitokisana sy ny firesahana eo aminy sy ny mpitondra ankehitriny. Efa tamin'ny 9 janoary izy niresahany farany tamin'ny filoha Hery Rajaonarimampianina. Na dia tsy mankasitraka ny fitondrana aza nefa ny antoko tim dia tsy araka velively kosa amin'ireo antoko miantsoantso fanonganam-panjakana ireny satria antoko mandala ny fanarahan-dalàna sy ny demokrasia ny tim hoy hatrany Marc Ravalomanana androany. Saingy ny fahitana kosa ankehitriny ny zava-misy tsy afenina aminareo fa ohatra ny fangalana sy ny fanaovana bodongerina ary indrindra ny tsy fisian'ny fampiresahana dia mahatonga anay mahatonga ny bureau politique andray fanapahan-kevitra ilaza fa hoe tsy mety tsony zao ary tsy rariny any fomba anaovana an'ireo olona izay tompony mangatakatana tsy mety ary tsy eken'ny voaka malagasy ary tsy eken'ny bureau politique tsy eken'ny natoko tim ny fanombana ny tontolo iainana ny fitantanana ny arenakibon'ny tany gavoraraka ary ny indrindra ny fangalana olombitsy ny fananana any vahoaka tsisy miaro ny vahoaka tsisy mihitsy na kely ary teny mba havoaka fa hoe tokony manaja ny tany-tandalàntsika ary zany tany-tandalàna zany ao anatin'izany voalaza atao anatin'izany kio any tombozotro voalaza ao anatin'izany kio any hoe reny fananana zay efa nanan'ny olon-dreny efa azahoany titre reny diteny mihitsy zany hoe zahoana titre tokony tsy alaina fotsiny aman-keriny tokony mifanaja tsara ny raha fitanana rehetra misy eto Madagasikara. Manjavozavo zany hatreto ny tena toerana misy ity antoko ity sady tsy manaraka ny fanjakana no tsy tena ny amin'ny fanoerana ihany koa satria dia tsy samy milaza mazava ny tena toerana misy azy eo anevon'ny tontolo politika eto Madagasikara ny antoko tim.